Oay! Araiky misy fitaratra ato aminay, zay aho vao nahita fitaratra hatramin'izay niainako. Ary za kay be molotra be ry reto a, andreneso tô! Le orona, le maso baribary be, kay zany takolaka ry napsy e, ohatran'ny voanjobory, tapik'andrina mangirana be noho ny hoaviko, oy azo anasan-damba, oy kay zany boobs, hay le kibo tompoko ô, le tongotra amin'io pointure ngôza be nefa ndry potence kely, andreneso tô, ah, eny e, mody rodana sy môsimôsy fa ndraindray anie mazaka bôgôsy e. Ah, atolotra ho an'ireo olona rehetra izay mbola tsy manana fitaratra koa any an-tokantranony. Zay, courage isika. Ry tonga lafatra mianakavy tsy maintsy miteny foana. Fitsinjovany antsika ireny. Zay, oroka mamy.